Mbola hijanona ao anatin'izay pejin'ny fanatanjahantena izay ihany isika ary izay ihany koa no hanakatonana ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity satria dia hotanterahana ny alahady ho avy izao etsy amin'ny kianjan'ny Malacam ny lalao famaranana ny fiadiana ny tompondakan'ny seksiona Tana Ville eo amin'ny sokajy diviziona faharoa, diviziona fahatelo eo amin'ny baolina lavalava io izany, taranja baolina lavalava. Inoana fa dia hahaliana ny mpitia fanatanjahantena ireo lalao ireo. Nanao ezaka goavana ny seksiona Antananarivo Renivohitra namita ny taom-pilalaovan'ny 2017 na teo aza ny sakantsakana maro samihafa hoy Andriamatoa Rakotonirasana Gilbert filohan'ny seksiona. Hotanterahana ny alahady izao ary ny famaranana eo amin'ny sokajy diviziona faharoa sy fahatelo. Tsy nandeha irery nefa ny seksiona fa teo akaikin'izy ireo hatrany ny mpanohana araka ny nambaran'ny filohan'ny seksiona hatrany. Ny mpijery izay 100 tonga aloha dia afaka manala hetaheta zany izay omen'ny groupe izay big ary ny 100 tonga aloha koa dia tsy lasa danjan'izany koa omen'ny itel zany an ny t-shirt, ny stylo azo omena an'ireo mpijery ireo. Izany hoe izay izany ny zavatra anankiray izay misongadina, izay zavatra tsy mbola hitako ary tsy mbola nataon'ny mpitarika tao anatin'ny tontolon'ny baolina lavalava. Afaka koa izany mampiaina an'ireo mpijery ireo izay mankafy an'ity tontolon'ny baolina lavalava ity. Toy izao ary ny fandaharam-potoana, famaranana eo amin'ny diviziona fahatelo ny CFA Ampandrana hikatroka amin'ny Tafaray Tanjombato. Ho an'ny diviziona faharoa kosa dia ny TFA Anatihazo hifandona amin'ny SMR Trois A Ambilanibe. Ankoatr'ireo dia misy lalao fihantsiana telo hatolotry ny seksiona ho an'ny mpankafy ka ny Quinze sa hikatroka amin'ny Arc ary ny FT Andavamamba hikatroka amin'ny Tribondy, ny Quinze Volts hifandona amin'ny Dragon Rouge. Dia izay tompokolahy sy tompokovavy ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity takariva ity. Ankasitrahana feno ianao tsy nisaraka taminay tao anatin'izay fotoana izay ary mitohy hatrany ihany koa ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitra MATV. Mametraka ny veloma mandra-pitafa aho amin'izay indray ary. Mankasitraka tompoko.